Madame Joker, nosoratan'i Johnson Rakotomalala na Ilitaikely. Reto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme. Jean Pierre. Safidy. Eric Rovaniaina. Jocelyn. Niaraka tamin'i Felana, Céline, Nandrianina ary Julia. Nandray feo. Jilas. Tompon'andraikitra sy mpanao tontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA. De ahoana lty ry Anjy e? Donald e? Ahoana zao io Biany milamina tsara ve zany sa ahoana lty? Ah, ela le zay tsy mba nihaonanantsika marina. Sa ve nahazo ny tsara dia manadino ny bandy akama ianareo zany? Ela ihany lesy ity rotorotom-piainana eto Antananarivo ity a! Miaka-midina ohatran'ny arabe letsiko. Raha io bo indray lesy efa herintaona zay nisarahanay a! Fa ahoana lesy? Tsy milay ny pasin'iny sipa iny lesy dia ny dakana mihitsy aloha mety aminy a! Inona zao no mampiomehy an'lah amin'izany? Aha, le hoe ny dakanako, fa nga lesy izy mibola no hoe dakana? Ie, marina mihitsy iny lesy zany fa tena somary maimaimay kely zay ny eto hariva eto e. Dia ahoana lesy? Inona ny atao zany? Tsy hoe baolina dia dakana lesy fa rehefa manirikiry dia amena sahaza anazy e! Ireny no atao hoe sipa manafy kilema lesy raha tsy kobon'lah. Avelao lesy zany hoa fa nareo zany koa nge ohatsan'ny somary tady hiakatrakatra sady e! Fa zao lesy ray Andry. Hoe ahoana lesy ra Mario? Ty misy raha ohatra hoe mety amin'ilay e, ty dia jereo aloha e! Fa raha tsy mety amin'lah dia aleo ataoko irery raha ohatra ka tsy vonona lah ny hanao ananjy e! Sa ahoana? Ka lay sera raha tsy gauche-nareo hoe inona ko? Aa lasa aloha dia ho hita eo e! Zao ary le izy ka henoy tsara e. Mihaino an'lah. Dia zay lesy le izy e. Toy ialahy sisa ny tompon-tsafidy ka tsy haiko hoe ahoana, inona no ataon'lah. Vola ange ity e, vola io raha mipoaka e. Mibotsina mihitsy io sakaosy kely hoentin'lah io. Dia ahoana re zany no ataoko e? Ho atao sa tsia? Sa ve hoe atao dia averiny ny omby dia izy no atao sorona any? Ah, ohatran'ny tsy vitako rangaha zany e. Aleo mionona amin'izao mihitsy aloha ka. Tena zao letsy no mety e, aleo handinika dia manapa-kevitra miantso an'lah iny avy eo. Sa ve ahoana hozy ialahy? Eny ary dia aza atao tara loatra e. Zay letsy zany e. Aa. Mahakamo koa ity fitohanan'ny fiara lavareny ity ka. Mino aho fa ireto arabe feno lavadavaka ireto izao no mahatonga an'izao. Jereo moa ilay atsy akaikin'ny CG atsy moko. Hum! Aiza ary ny mpitondra amin'ireny? Mampanantena vahoaka fotsiny nefa tsy hita izay atao. Fa tsy fiaran'ody ve itsy? Ie, izy mihitsy io. Aleo rangahy andeha hanakeo mihitsy a! Sady ohatran'ny lasalasa saina izany havako izany e! Kaiza kaiza Ruby a! Lasa saina be mihitsy tsika izany a! Fa angaha. Oay! Tendry marina! Midira aloha ato anaty fiara e! Sao dia saro-piaro aloha ny ankizinareo e! Ao aoriana ao mipetraka ka! Malalany ve moa tsy hahasaro-piaro azy e? Ohatran'ny Andry ihany io ko! Sa tsy saro-piaro aminao nga izy iny? Izay sy Andry izany ry Tendry efa nisy efa ho herintaona izay no nisarahanay a! Aiza ko! Tena marina e! Tsy haiko mihitsy izay tena ao an-tsain'iny bandy akamanareo iny ka, nefa ny sipa mba love aminazy ihany. Mba ataovy resaka matotra koa ry Hoby a! Aiza le taloha hoe na inona kidona na inn kiatra dia tsy hisaraka mihitsy tsika? Aiza ireny? Sady nareo izany koa nge ohatran'ny miova mihitsy e! Sa za no diso fijery? Tsy midika inona izany ry Tendry a! Sady aza mampiomehy koa ianao fa sipa ve za dia tsy mba hipaozipaozy e! Rabenina sy Rabôfinay ary no mbola mampiadana koa inona moa ny blem? Tsy omeko tsiny nareo fa zanaka deba e! Fa mba vendrana koa aloha ry Rina nary an'i sipa tahaka anao izao e! Sady volo ny tavy mivery angady e. Aza dia mahita lazaina koa ry Tendry a! Tsika koa variana be fa hay efa nisaka kay ny fiara. Ndao aloha mba hiaraka amiko ry Tendry dia rehefa avy eo elah ateriko a! Ndeha ho aiza? Zay ihany letsy e! Ahoana aiza ialahy? Za zao tena mitady an'lah maika be mihitsy amin'izao a! Tongava ialahy aty an-trano mihitsy aloha dia aty miresaka lty e! Miandry an'lah ato za sy Ramario. Zay dia rapide ialahy! Ahoana hono lty ry Andry? Tonga ve hono lery? Ny zavatra mahagaga anah ange lty dia izao e! Nareo atory sera tsy mba mety mihitsy nefa mitady tafa vetivety. Amin'izao koa ange ry bainina raha tsy miketrika tsy tafa e! Sady tsisy mana latsaka avy any an-danitra zany koa io e! Olo-ty ra Mario. Ahoana? Ekeko ange le sery e! Aha. Fa za kosa lesy tsy hanao an'izany n'oviana n'oviana izany mihitsy e! Tena tsy sahy letsy ry bainina mba kôzy e! Fa inona zany no tena atahoran'lah am'le sira e? An? Vola ange hoa io e! Vola ange zany 100 dolara zany e! Fa tsy te hiadana ve nareo zany dadakely a? An? Sa tsy te handeha avion? Raha hanao an'izany ihany letsy aleoko miverina amin'ny omby dia vita a! Inona moa no tsy ananako raha miverina aminazy aho an? Sady afaka mitaingina vam tsara ihany koa araka izany. Bainina a! Inona ihany ialahy? Io mpizany lesy efa tsy tafa intsony a! Efa lasan'ny zalahy iny e! Vao omaly mihitsy izao izy no hitako niaraka tamin'iny bandy iny, tsy haiko hoe iza iny, tao anatin'ny bar tao. Sa iny bandy niaraka taminy iny koa nge kobon'lah tsara mihitsy iny e! Kôzy ve letsy? Kôzy mihitsy izany. Ary ampinaniko izany bandy izany Rakoboko a! Ahoana izany ve lesy namono ny vay dia lany hiravaka ny vanginy? Humm, tsy mety an'izany alo ty e! Lozy mihanahana eo ihany ity e! Fa zao e, misy hafa indray ity raha ohatra mety amin'lah. Hoe ahoana? Iny dia vakio tsara. Lery koa tsy matotra mihitsy ka. Ao ivakiako lty! Raha hitako ity tonga dia mety tsara amiko a! Fa tena tsapako nanenina ihany letsy aho nisaraka tamin'i Hoby a! Zany ve lesy? Tena marina e! Tiako anie letsy izy iny e! Asa aloha ko ialahy ihany hoe. Sady mety ho ilaintsika ihany iny lesy dadakely a! Rehefa kobo lesy iny dia izy no ataontsika Sady ataovy malakilaky mihitsy lesy raha ihany izay hiverina lamin'ny Hoby e! Fa dinihana miandalana eny letsy izany a! Ie, tandremo ary sao ilaozan'ny omby miaky eo e. Mandroso akia i Rota a! Nareo akia ity toa mengeza foana ko! Angamba voky fitiavana mao mihitsy a! Sady tsaratsara papa mihitsy. Tena efa mety mihitsy ny atao a. Nareo akia dia mahay miresaka ka. Marina akia izany a. Aiza koa izay papa eo. Sady izao ihany no paosiko akia. Tsy ngeza, tsy kely, atonony ohatr'indry amiko. Hita akia fa marina izany a. Fa ndry koa aloha mafy e. Eh, na aleoko mihitsy ny tokantrano fa mafy kira ny zavatra nianjady tamiko ireny a. Tena tsy te hieritreritra an'izany fitiavana izany intsony mihitsy akia za. Tena mba marina e, aleoko amin'izao mihitsy. Eny e, mafy aloha ny nahazo an-dry ireny ka. Fa ndry koa aloha mafy e. Raha za aloha no tratran'ireny angamba dia namono tena mihitsy. Fa saingy ndry sendrany. Vehivavy akia ny tena dia tsy maintsy mitraka na dia mafy ary ireny a. Ary hono hoa akia? Mba aiza izao i Hoby? I Hoby akia nisy olana izay izy sy Andry fa tsy haiko na efa milamina izy izay na ahoana. Zany! Fa izao akia Stella a! Vita ny fianarako tany ivelany dia mijanona eto an-tanà izao. Eh! Dia mbola tsy misy trano hivantanana akia. Mba saika hiresaka amin-dry an'izany ny antony nanantonako an-dry aty. Hay ve akia! Tena faly be akia za Rota. Tsy maninona mihitsy fa malalaka be anie ny trano e. Dia raha mety amin-dry koa an, dia ampidiriko miasa ao aminay ndry. Faly be aho marina. Raha tsy mampaninona an-dry dia. Ato amin-dry aloha izaho no mipetraka. Tsy maninona mihitsy ka. Zarako ary mba misy namanako. Ary ndao amin'izay alaina ny akanjon-dry Vasy. Ndao ary e. Fa andeha ho aiza lesy tsika sy lahy ty ray andry e? An? Ary aza hoentina mafy be tahaka izao mihitsy lesy fa mba calme ihany. Fa maninona mba calme io dadakely? Tany lafa ny andro maizina mila mandeha mafy letsy e! Sady ny orana koa ty mitady hilatsaka. Fa nga tsy henonareo izany orana midona izany e? Ary aza mihetsiketsika lava tsy. Na dia izany ary lesy mba calme ihany, moramora ihany lesy fa ny andro lesy hariva. Jereo lahy nge ireo aloha ireo e! Misy polisy ireo fa mba ho ety calme ihany. Dia maninona iny andraiko andreo? Ah, surtout tsika sy lahy tsy mba manao casque mihitsy nefa dia mandeha mafy be ohatr'izao. Shhh! Saika ataoko surprise amin'ny lala izy nefa ialahy moa ty zany misisika be dia aleo fa ho koziko an'lah. Fa inona le izy e? Ka zao ara fa ino tsara e! Misy mission ataontsika eo Antaninarenina zao ka zao. Aleo fa tena misy taratasy omeko an'lah mihitsy ty e! An! Vakio sa tsy mahay mamaky? Nareo koa nge tsy mba miteny mihitsy e! Ao ary ho vakiko. Ary tena zanak'olona ambonimbony mihitsy nge ity izany e! Vola indray ty ny any e! Raha tonga mihitsy dia point sûr ny andro vitantsika io. Etsika letsy miandry azy fa ora firavana zao. Ah, iny mihitsy izy iny, anaovy ny masque an'lah fa iny mihitsy e! Ah, dia avy eo atoroko an'lah. Aiza? Hitan'lah iny sipa manao akanjo menamena mitondra poketra iny e! Ah, Iny, poketra maintimainty le entiny ah. Kobon'lah ve? Tena koboko iny. Ah, Ty e. ahoana? Zanak'olona ambonimbony eo nge hoa io e. Kôzy e! Eny e, efa natomboka ity ka tsy maintsy faranana. Ary aza vonoina ary amin'ny moto fa aleo anaovako azy. Io ty andrason'lah io. Laingan'lah fa tsy vonoiko ty e. Tena tsy mizaka mihitsy raha Mario zany a! Aleo tonga dia ampidirina ny vesiny ity fa voasinton'ny lery iny tonga dia iny zay dia lasa e! Vonjeo e, lasa indray ny poketra! Andao lesy tonga dia velomy io moto io dia. Pra daholo kay re manao tennis civil ireny ty. Ao miakara dia andao hidaka fa inona ary ty? Tratry io ialahy! Tonga dia any Anosy any lalana e! Tonga tsika mijanona tonga dia any 67 vao mijanona fa reo mbola taraiky amin'io ambotaka io, polisy miananatsy. Nareo izany koa aloha fa tena mpiady mihitsy e. Sy, mody manafy talenta fotsiny. Draiss. Ary izany aloha eo ihany fa aiza aloha ny dia banaterana an'ity entana ity? Dia sady mandehana amin'izay moa raha efa taraiky any Anosy any iny e. Polisy mianahana ireny nge tsy afaka ao amin'ny embouteillage eo ireny e. Ary ialahy hoa aza mitaintaina be ao aoriana ao fa mandreraka fa tsy. Nareo ohatran'ny rivotra mandeha. Tena Stella mihitsy ity manatona ity e. Sady lasa nafatifaty be k'ala izany a. Notapahana nanendrika azy ny volony. Zany paoziny e. Miaraka amin'ity lunette tsara tarehy be ity. Manao ahoana Tendry? Manao ahoana? Ary toa variana be hoa ianao mijery anah e. Sa misy tsy mety angaha ny fitafiko? Aa! Lasa saina fotsiny aho mahita an'ireto katrami ireto miady an'iny mofo iny. Ahoana akia Stella? Vaovao an-dry? Raha ity ny zakako an, miadana aho. Tena misy zavatra tsy mety mihitsy aty amiko aty ngamba ka. Andraso aloha jereko amin'ilay fitaratra ato anaty poketrako ato mihitsy ka. Ianao manko mety mandainga fotsiny. Efa hoe tsy misy hoa. Fa Stella koa izany tsy. Ianao hoa ohatran'ny tsy matoky ahy mihitsy e. Ary andeha ho aiza ianao izany? Sao dia lalana iraisana mantsy dia miaraka tsika roa sa. Aleo ary fa ho ampidiriko ity fitaratra ity e. Andeha hiasa ilay za fa miditra amin'ny sivy sasany aho. Dia naleoko nandeha tongotra fa ny fitohanana koa moa dia tena tsy laitra mihitsy ko. Tsy atoandro tsy hariva. Hay, ka tsy aleo ateriko. Sady ity lalana ity koa nge mamaimaimbo kely izay ihany e. Raha tsy mampaninona anao dia andao ary e. Sady amin'izay koa mba misy namana na dia efa akaiky ary ny fiasako. Mila mendrika ialahy ry Tendry a! Fa tafavela aho raha miaraka amin'ity. Sady mbola tsisy nanoka mihitsy izany molony izany a! Ny tanany koa mbola tsy misy peratra mihitsy rahateo. Fa inona ihany ary no mahavariana an'i Tendry aty aminay? Ohatran'ny misy zavatra tiany ho ambara izany fa tsy sahy izy. Fa inona ary ilay izy? Ataontsika andeha ary fa sao tara eto ihany ianao e. Sady lozantsika mifampibanjina fotsiny eto ve rangahy? Te hilaza aminazy aho hoe tiako ianao fa tsy sahy. No mety amin'ity azy ity zao tonga dia ajanona ety am-piandohana. Nefa raha ajanona dia aiza indray zany hitadiavana sakafo e? Ny mpamehy volo ity no dakana. Inona re no ataoko ry Andriamanitro ô? Raha hiasa tsy hisy olona handray ahy mihitsy amin'ity kara-panondroko misy tampo be ity. Tonga dia fantatry ny olona hoe avy migadra io raha vao mijery an'io izy. Misafotofoto be ihany ny fiainako ka. Marina e! Dia ahoana lesy Raianjy e? Efa nandondona teo ivelany teo nay dia tsisy naheno dia aleoko niditrako. Sady tsika izany aloha tsy nilasalasa saina e! Fa ahoana lesy e? Inona ilay olana e? Hay ivelany tao avelany tao e! Ie. Hihaino kely izy ary efa saika hitsangana ihany aho fa kay moa lahy tonga dia niditrako. Dia ahoana letsy? Inona no paika? Zao lesy ry Baina nahatongavako aty amin'lah aty e. Mipetrapetraha aloha lahy dia avy eo miresaka tsika fa ialahy ve dia hijoro eo? Eny ary e. Misy mission zay lesy e, mila vitaintsika malakilaky ty manko. Ka zao e. Resaka fakana an-keriny ty lesy no mission ataontsika androany e. Jereo an'lah ty dia vakio tsara ange. Efa io voalaza ao anaty taratasy io lesy le mission, dia io ihany koa ny andinindininy. Hitan'lah ty? Ty misy sarina zazakely dia io le ho alaina atao. Ty sipa kely mahafatifaty ty ve? An. Tonga de mety ah. Sady tsy ilaina fitaovana zany io fa tonga de ajanony de zao zany basy zany e. Ein. De oviana zany no tena programme e? Sady tsoriko amin'lah raha mareo ah. Ahoana lesy? Fa ny bandy tonga de mila vola satria lany sady le azontsika omaly reny e. Sahady ve lesy? Ka tena lany hoa satria tena kely loatra kosa ange ny anjaran'ny bandy tamin'ireny e! Aiza ve le tsy ry bainina dia ny tsy miasa indray no mahazo be da be. Eny e, tsy fanomezan-tsiny lesy zany fa ny ao an-tanàna koa nge efa kobony lava be avakavaka ihany nefa tsika sy lahy nge mba tena tompon'ny action rehetra tamin'ny omaly iny e. Ka zay mantsy ho'ako, otrany tsy milay mihitsy ny fikan-dry lerony. Fa avelao any lesy zany resaka izany fa zao a. An? Amin'ny fito ora maraina tsika sy lahy mankany an-tranon'io madama io. Amin'izay koa manko azo antoka tsara fa efa lasa miasa izy amin'io ka le mpiasany fotsiny ny eo. Dia amin'io fotoana io mihitsy ny hanararaotana hakana an'le zaza e. Ka ahoana? Mety lesy zany fa zao kosa aloha ny condition apetrako ry Ramarion a! Ahoana lesy? Mila misasaka tsara ny volantsika amin'io 200 millions io fa raha tsy zany tonga dia tsy mahavita intsony aho fa kozio an'izany ny deban'ny lisany le ty e! Ka zao lesy e, calme ihany aloha fa zao no anaovana anazy. Rehefa azontsika io zaza io an, dia alaintsika mihitsy, alaintsika ny vola, dia ny antsasany antsika, ny antsasany ho an'i Deba. Ok? Hum, zay zany de Radem zany, de zany aloha ny dinja de aleontsika hiparitaka fa tsy. Sirasira mihitsy e. Ary mba avy aiza amin'ity andro harivariva koa ary ity Mario? Ary andrasan-tsoko aloha. Ary iza koa ary io olona miantsoantso anao anaty fiara io izany? Hum. Andraso aloha jereko dia mailomailo ihany fa sao dia ho ratsy ity tantara ity ka. Aiza kosa ve dia vao hanomboka dia efa ho tsaingo sahady. Hum. Mailo ihany lah raha Mario na dia izany ary ka. Oay! Hay ve Rota ihany ity? Eo dia efa saiky tsy hanantona izao ah. Ao midira anaty fiara aloha e. Ary inona ary ity mihafahafa ity? Ary andeha ho aiza ialahy izany? Saika tsy hanantona an-dry mihitsy aho fa matahotra ka. Avy namangy kely an'i Andry tatsy akia izaho dia andeha hody aho. Ary ndry avy aiza ka? Sady namoaka raitra be mihitsy ny akamako izany a! Andao ary hiaraka amiko raha izany ko. Sady miara-mody tsika raha tsy mampaninona an'lah. Dia tsy maninona raha any an-trano ialahy no matory. Sa manahirana be amin'ny ankizinao angaha? Raha tsy mampaninona moa dia any an-trano aho no matory. Aiza indray no misy ohatr'izany e? Raha tsy manahirana ny ramose anao dia tsy maninona e. Tsy maninona lesy izany a! Nga mbola misy an'izany ramose izany ao? Mikandra aloha izao ka! Sady fiainana tsara be ity ve dia ho laniana amin'izany? Hay mitovy ihany tsika izany ko, samy mbola tsisy mana. Dia handeha aiza izany tsika aloha amin'izao ka? Fa nga moa any lalana mody e? Sa mbola misy olona alaintsika angaha aty? Aa, tsy misy ka! Fa hividy pizza kely eto tsika atao sakafo dia mody avy eo. Dia ahoana lesy ry Mario a? Ary mba inona izao ny asan'lah? Za kosa aloha tsy hiteny hoe jiolahy. Mbola vao mitady asa mihitsy akia izahay ry Manjakely e. Sao dia misy aloha any aminareo any mba ataoko fa tena mirenireny fotsiny ny bandy amin'izao e. Andraso hoe fa dia zehanay ohatry ny mitady chauffeur a. Fa le anazy tao androany fa tara lava. Eo aloha elah fa hividy pizza eto za. Vetivety kely lesy a. Any tsy aiza ny akaton'ity zavavy ity miaraka an'ity volo lava be ity. Samy bikabikany e. Ha! Raha ty ngamba ny zakako tsy hanoraka intsony ialahy ry Mario ka. Ok ary e, dia aza ela ndry ihany a. Tena misafotofoto be koa izany fiainako izany ka. Ahoana re no ataoko e? Izaho mbola tia an'i Andry nefa tsy haiko hoe inona ny ataoko. Sa ve hoe andramako antsoina izy e? Aleo antsoina rangahy a! Io kosa kay fa efa misaonina e! Humm. Mba raiso re ry Andry a! Allô! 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 Iza kay io azafady e? Za ohatran'ny tsy niomana ato amin'ity répertoire-ko ity mantsy ko. Raha tsy mahadiso iza no tompoko? Andray kosa ry Andry. Tena adinonao tanteraka ny fisiako a! Dia vitanao namafa ny numéro-ko tao anaty répertoire-nao? Eny e, tsy maninona izany. Ioby ihany letsy ity a. Ah Ioby, aza mitomany aloha e. Tsy fapako izany ny manao fa very ange ilay phone-ko iny dia tsy voatahiry tato intsony ilay izy e. Aza mitomany hoa fa mangina a. Izany malala a, fa mbola hiverina anie dada e. Tia anao aho. I Andry a! Tena avy ao am-ponao ve izany? Tsoriko aminao nefa fa za neka mbola tia anao koa e! Fa aiza aloha izany ialahy izao e? Eny ry havako a! Tena teny avy ato am-poko izany! Ity le maditra kelinao e! Ary mangina amin'izay moa e! Averiko ihany fa tena tia anao aho! Fa zao chérie a! Mba afaka manao pro kely amin'lah ve za zao? Eo moa e! Eny ary e! Ao fa tsy tomany intsony aho. Zany an! Fa aiza aloha ialahy izao e? Fa mbola tsy novalian'lah anie ny fanontaniako teo e! Fa maninona raha mankaty an-trano nefany e? Sady dada koa nge lasa nanao mission any ivelany any dia za irery no nijanona ato an-trano ato e! Tongava moa letsy puce fa mangina irery ato aho. Ok ary e! Noho ny fitiavako anao mbola tsy miova dia porofoko anao anio izany. Anio aho dia ho tonga any aminao any raha sitrakao rahavako. Dia miandry an'lah ato aho a! Dia aza ela be fa miandry ny malalanao a! Eny akia malala a, io fa tsy ho ela aho dia ho tonga any e! Zay fa avy eo zany a! Bisous ny malalako. Ohatray, fa tsy tendry ve itsy hitako mipetraka ambony seza etsy ivelany etsy itsy? Andraso aloha alamiko ireto dia hanantona azy eny aho e. Sady ho tara fidirana koa nge za e. Azy telahy io mampierneta an'io a. Soa ihany aloha fa varavaram-pitaratra ny varavarakeliny e. Zao za mahita tsara ny bikany sy ny akatony. Eny fa lasa. Ary aloha mody hendry be mipetraka eto. Mody tsy mahalala mihitsy e. Io kosa kay izy fa mbola eo. Ary lery aloha tsy ratsy e. Mino aho fa za mihitsy no iandrasan'io eo. Ary aleo amin'izay hanantona azy. Tendry! Fa angaha misy olona iandrasanao eto? Toa efa tamin'ny maraina manko ianao no hitako teo. Oay! Enao koa manaitra a! Dia inona mody ny havalin'ny lahy amin'izany? Andraso fa hitako ny atao e! Misy olona andrasako akia miara-miasa aminareo ao a! Hay ve e! Gaga ihany za manko ko. Avelako eo izany ianao fa handeha aho e! Sady efa tiako ho avy ho andro sakafo hariva. Za koa andeha hiaraka aminao fa efa lasa angamba izy izay matoa tsy nanatona antsika teto e! Sady ny fiasana anareo koa ary efa hidinako. Mametrapetraka tsy. Hay! Mampalahelo anah ianao raha izany. Andao ary ianao raha hiaraka aminah e! Tena mbola tsara izany fiaranao izany an! Sady ny motera koa mbola mitsaika mihitsy. Mitovy an'ilay tompony ihany e! Merci lesy a! Hitan'lah moa fa dadanay mpivarotra fiara ny asany e! Dia fiara omeny anah ty. Hay marina moa ny dadanareo manana orinasana fiara? Ie. Hitako ny faravavy no tsara fiara, ka ny zanany koa ara tsara daholo izay jerena eny aminy. Aza dia mampime re ry Tendry a! Marina izany. Fa iza koa ary izany olona tsy mahalala fomba manakotaba amin'ity andro efa maizina ity e? Andraso aloha jerena. Hmm, sao dia mba olona mila vonjy ihany izany. Sady mandondona tsy ankijanona mihitsy. Ary sao dia mba efa matory kosa ary izy e? Efa ela be rangaha tsisy mamoy azy. Mangatsiaka fotsiny eto ny olona. Ah, tsisy aritra an'izany rangahy eto fa aleo antsoina mihitsy izy. Ah, iny kosa fa misonona ka. Allô chérie? Allô mon amour, nga lahy fa matory e. Dada ange lesy efa ato e. Efa ela be mihitsy za nanadona tato. Mbola miandry an'lah lesy vao matory ah. Andraso ara fa vahako ny malalako e. Tapaho vetivety ary e. Mandrosoa ara malalako e! Dia bisous kely. Non bisous chérie ka. Hum. Tena efa ela ny lesy dada no tao ivelany tao e. Mangatsiaka be mihitsy ny ahy zao. Ah, tsay lesy e. Ao fa fanako rehefa avy eo e. Dia ahoana lesy chérie? Tena nalahelo be an'lah mihitsy anie za e. Ka na za koa ra nge vadiko mba toa anao ihany e! Chérie ô! Ahoana lesy bebe? Misy sakafo masaka avy eo fa tena noana be nge ny vadinao e! Zany ve lesy? Hum! Tsy aleo ve lesy loha mandeha douche dia avy eo tsika sy elah miaraka misakafo e! Sady le laoka ao nge tena amle tian'lah mihitsy e! Zany e! Sambatra mihitsy anie za manana an-dry ity e! Nahatsiaro irery mihitsy za tsy teo anilan'lah. Zao ankehitriny hitako ihany le anjarako. Za koa anie le tsy tena nalahelo be an'lah e. Zany. Hum, fa natoky anefa aho fa mbola niverina elah. Dia nanaja sy nitia anao foana ahako. Ary andao amin'izay fa efa mangatsiaka anie le rano e. Misaotra akia princesse kelin'i Dada. Ndao ary e. Azafady lesy fa nampiandry ela. Ary ao mivadia ato aloha ato fa ialahy ve tsy mba mangina irery ao aoriana ao e? Dia ao mba ho eto ity fiara ity lesy a. Eny ary fa hifindra ao za e. Sady tsy maninona akia izany fa ao fa ho entiko ary ny fiara. Dia ahoana akia Rota? Misy zavatra tiako resahana amin-dry ato. Nefa toa vahotra zana hilazana azy amin-dry. Inona ary izany? Matahotra sahady aho izany marina. Teneno lesy a! Elah ve tsy bandy e? Aza menamenatra izany hoa. Izay sipa ary efa tsy fidiny ka. Dia ahoana ary izany e? Ho teneniko ve sa ahoana? Hum. Aleo rangahy tenenina dia izay lalana ihany lalana e. Rota. Izao akia. Tena tsy voatanako intsony ny fidoboky ny foko ka mila tsy ho zakako mihitsy. Tiako loatra ianao rahavako. Babonao tanteraka ny foko. Ianao foana akia ny ato an-tsaiko. Ahoana? Mario? Fa dia nahoana loatra re a? Fa inona no nahazo anao tampoka teo? Sady tampoka be aminà koa ilay izy. Tsy aleo ve aloha za handinika tsara e? Ruth a. An? Tena faly aho milaza aminao fa tsy tantiko intsony ny fidoboky ny foko. Raiso aho raha sitrakao, ary aza lavina ny fangatahako. Tiako, tiako loatra ianao, Ruth a. Aza lavina akia ny fangatahako. Tiako ahy ianao. Tompo ô, ampio aho. Ataoko ahoana ary izany zavatra rehetra rehetra izany? Tena tampoka aminà ilay izy nefa tena tia an'azy aho. Mario a! Izao ary e! Ahoana rahavako? Mba omeo roa minitra kely aloha za ary handinihako an'izany ventsoventso ny fonao izany e! Eny rahavako. Averiko aminao ihany hoe tiako ianao. Eny fa na dia elaela tany ary dia tsy mahasaraka ny fitiavako anao izany. Mario a! Za koa tena tia anao. Izany ve rahavako? Tena avy ao am-ponao ve ireny zavatra nolazainao ireny? Eny akia Rota malalako, tena avy ato am-poko ireny. Ho porofoko aminao fa tiako ianao dia. Tia ahoana rahavako? Atsoroako izany malalako izany e. Tsy aiza ny hamamin'ny molotrao rahavako. Ohatran'ireny fofom-boninkazo dahlia ireny mihitsy ny fofom-bavanao. Mampy tsy te hisaraka mihitsy. Mamy toy ny tantely. Tiako ianao rahavako. Fa maninona koa ary za zany e? Ohatran'ny hoe lasalasa saina sady ohatran'ny hoe hitako maso izany foana tendry. Fa mba bandy ahoana koa ary iny e? Sady sao dia sanatria ka hum, tsy mino an'izany kosa aho e. Fa ny zavatra nanaitra kely an'ahy dia hoe mambabo azy daholo hono ny aty aminà rehetra. Ary fa mba inona hoa ny asan'izy iny e? Ary inona akia ity mahataitaitra an-dry ry Stella a? Taitra be fotsiny akia za fa niditra tampoka ndry dia noheveriko fa mpangalatra. Mandroso lesy Mario a! Ato no misy anay. Oay, saika adinoko marina. Izy akia no Mario namako a. Dia izy lesy no Stella namako a. Dia izy akia Stella no Mario a. Fa mahafantatra anao za ry Mario moa? Dia dia tonga soa ato aminay. Ie Mario, dia za koa faly mahafantatra anao. Tsara be kosa ato aminareo a. Mahatamana foana. Sady ny tompon-trano koa tsy mialon-jafy. Aiza kosa lesy dia hoe tsy mialon-jafy ah. Fa misy goûter kely aloha no entiko an-dry akia ry Stella a. Mino aho fa tian-dry a. Zay dia mazotoa ndry fa zay mety tsy hisakafo intsony a. Sa mbola hisakafo ialahy ry Mario? Merci kia. Fa maninona raha mihinana ihany aloha e? Manjary simba fotsiny ange ilay sakafo e. Sady sakafo maivana ange no nataoko ao fa tsy hoe mavesatra akory e. Ie, andao aloha Célie raha mihinana izany a. Sady simba fotsiny eo koa ange io e. Serio. Zay vao fantako fa Mario zany miaraka amin'i Rota. En couple kosa ry zareo ko. Sady le bandy ohatran'ny mba hendry ihany raha ny fahitako azy a. Mazotoa ary e. Merci akia Stella a. Eo elah aloha fa haka sakafontsika za a. Vetivety fotsiny za dia tonga a. Zany an. Ah, saika tsy tafafoha maraina marina. Le teo akaikin'ny neny koa moa no tena nafanako. Tsy ireo ty izy fa tena mbola miesona be mihitsy. Nefa za tsy maintsy mandeha manao mission androany. Ary le bandy iny ve mbola matory sa efa mifoha amin'izao efa amin'ny dimy maraina izao e? Hum, aleo antsoina mihitsy ka. Chérie a! Avilo miverina matory ity fa ho aiza sahady ary ianao e? Zao ve tsika sy elah vao mba niaraka dia andeha sahady elah? Sa mbola andeha hiasa? Ty koa raha taitra sahadiko. Dia ahoana ary izany no ataoko e? Ah, zao chérie a! Miditra amin'ny enina ange izay androany e. Eo aloha ndry matory any ka. Nareo tsinona mbola amin'ny 9 ora sasany vao miditra androany ko. Oay e! Faly be aho, hay hoe i Andry ity efa ao amin'ny asa e! Eny ary e! Tsy maninona anie na hoentin'lah ilay fiara ao e! Sao dia manko elah tara. Humm, aleo handeha moto ihany ka. Sady ny fitohanana koa zao mety mamay be amin'izao. Zany vadiko a! Mbola tsy misy kosa raha izao e! Fa tsy haiko aloha, ianao ihany io. Tsy aleo ve lesy mitondra an'io fiara io toy izay mandeha moto. Sady mangatsiaka ange eny ambony moto eny amin'izao ora elanao izao e! Waouh! Tena niova be i Oby. Nefa za tsy afaka hitondra an'io fiara io. Hum, moto ihany malaky. Sady ataoko ahoana koa moa hitondra an'io plaque rouge io e? Dia raha misy mahita ny hitondrako an'io zaza io dia ahoana? Tsy mety izany ka. Fa inona raha mahalasa saina anao io e? Sa hoe le fiara misy plaque rouge io no tsy ahafahan'lah mitondra anazy? Hum, tsy vao maika ara ve izany lesy no tsara? Humm, tsara aminao fa ratsy aminà e! Fa inona marina hoa zany ny asanao ity no dia mitondra an'io fiara plaque rouge io ianao e? Mino za fa tsy le asanao taloha mantsy a! Mbola tsy fotoanany kosa izao e! Sa ho teneniko ihany va re e? Humm. Hitan'lah, efa vita lesy ilay fianarako a! Mino aho fa efa hainao izany. Oay! Ty fa maneno ny finday anao fa raiso aloha e! Fa mbola aiza ihany ary lery hatramin'izao mbola tsy hita e? Izao nefa efa amin'ny fito ora maraina. Ss, aleo rangahy averina antsoina mihitsy fa tsy. Allô? Allô Ramario ve? Allô, i Andry? Fa mbola aiza lty ialahy? Fa nga lty tena mbola lavitra be mihitsy e? Ny ora ange eo mandeha ihany e! Eto amin'ny mahazatra eto lesy miandry an'lah fa le toerana koa mbola tsy koboko a! Dia mba malakilaky lesy e! Andraso eo mihitsy zay e! Sady efa akaiky ange letsy ah! Sady nareo koa range efa hitako fa tapoho amizay aloha e! Ao tonga de miakara fa taraiky tsika e! De azafady lesy loha fa tena somary taraikiraiky kely za. Tsy manina lesy zany ra hiandry e! Fomban-javatra daholo nge io e! Fa zao lesy e! Ahoana lesy ny atao a? Endrasana hivoaka avy izy de atao fanaovana azy sa tonga de hidirana any an-tranony mihitsy? Tsaratsara lesy tonga de hidirana mihitsy e! Eny e, zay Amin'izay mantsy mora ny fakana azy fa raha ety an-dalana ohatran'ny tena hafahafa ihany a! Io le trano zany de tonga lesy tsika ray andry e! Ie, hitan'lah io le trano miloko menamena io. Ankoboko. Aa, hitan'lah tsara io, de hitan'lah io vavahady mangamanga io. Misy caméra io ambony io de ataovy izay hanimban'lah anazy. Ataon'lah mihitsy izay hanimban'io caméra io fa raha tsy izany tsy atsika izay lah vao tsy voasimban'lah io caméra io. Ka ahoana, pare lah? Eish, tonga dia vonona letsy zay e. Eh, sûr mihitsy e. Ary zany ary aloha ny masque lah. Ary aleo hanombako an'io caméra io mihitsy. Zay fa vita. Ary aleo vahana amin'izay ity vavahady ity e. Ary aleo sihana amin'izay lery. Sss, aiza e, avia. Io fa misikira ihany ry. Rapida kosa nanaovanareo anazy teo an. Ary andao arao fotsiny ary e. Eh, io dodomy ny varavarana dia raha vao mivoaka tonga dia tapeno ny vavany. Raha bebe saina dia ataovy amin'ny fanaovana azy e. Raikitra izany rangaha. Aza misy mihetsika. Tandremo ny fihetsika fa ba tsara fahany ity tanako ity ah. Ary andao zay ho eto any amin'ny efitrano misy an'le zaza haingana. Ary aleo sy tonga dia bataiko mihitsy ity zazakely ity a. Avy aty amin'ny tonton ankiza za. Ah, zao ry kalakely a. Ity misy taratasy dia arao daholo ny zavatra voasoratra ao. Zao nefa ny teneniko anao a, tandremo miantso polisy fa maty i zaza ity a. Zay. Ary aleo toranina mihitsy sao sao dia miantso vonjeo io e. Zay mihitsy. Zany ary e! Ary aleo ampiana varavarana iny neny ity manaraka. Andao amizay lesy andefa torana ity e. Antsoy amin'izay raha maro eo le olona fa taraiky be. Sady domelina be ny lohako fa asio sigara kely any mihitsy loka a. Meo any le krika an'lah andretako an'ity e. Zany ary ny krika dia tena mba izao kely ny bandy e. Ary aleo rangahy tonga dia antsoina mihitsy ny renin'ity zavavy kely ity fa tsy. Antsoy amin'izay mihitsy lesy fa toa ilaozan'lah mihanahana fotsiny eo. Ho avy aho, ho avy aho. Fa angaha nareo tsy efa maika handray an'ilay 70 tapitrisa e? Efa maika lesy e. Ie, sintomy mora ihany, sintomy mora ihany, fa inona ary ty? Makofona be koa nge izany sigaranareo izany e. Ary andraso rangahy tonga dia antsoiko mihitsy ny renin'ity zaza ity a. Ary aleo hanova feo mampatahotra amin'izay ary. Allô madame Brigitte? Euh, dia ampilaza anao fotsiny aho fa hoe efa akaiky le fotoana an. Euh, mino kosa aho fa nomeaninareo le fandihana. Eny re tompoko. Ary aza vonoina re tompoko ny zanako fa efa ato ny volanao e. Euh, tsy misy atahoranao izany e. Ary zao nefa tadidio an, raha mampilaza polisy ianareo dia tadidio fa ny an'ity zaza ity no manaraka. Euh, zay ka anao ny safidy. Eny re tompoko. Oay, tapaka marina an! Dia ahoana re izany ny atao e? Hampandre ny manam-pahefana ihany ve sa ahoana e? Sa aleo mampandeha ihany no mety? Zay rangahy no ndeha ataoko a! Amin'izay manko mba milamina ny saiko. Ahoana hono letsy e? Raikitra ve le sera sa hoe ahoana? Oadray, efa milamina izany dada a! Ary omeo sakafo io zazakely io lesy e! Omeo anazy koa le fromage ao anaty kitapo ao sao dia ho an'lah indray a! Efa milamina izany le dada a! Efa mangidihidy sady lesy izany ny tanako handray an'le vola be rafa avy eo. Ary aleo lesy matoritory etsy am-body azy etsy aloha e! Sady mankafy ny tsotso-drivotra sy ny tsiko am-boronkely. Hay kosa elah mahay leçon tsara ka! Avia akia aty amin'i dadatoa aty a! Ary rahariva mamandria akia maka an-dry io a! Ary mikisana lesy an fa aza manao toeran tsy manan-kavana eo aza. Shh! Hendry lesy io zaza io a! Eny letia koa toerana malalaka be io ko mikisana mikisana. Tsy hay anao ase fiaina. Henoy tsara fa holazaiko aminao ny antsipirihany a. Mahazika koa nge ry kaomisera voary zany e! Voaray kaomisera, lazao ary e! Nenay manko sofina maika hihaino ary nenao vava maika hilaza ka. Sa ahoana zalahy? Sady ny ny ekipako reto efa vonona tsara ka! Zao ary ka henoy. Misy mission ataontsika anio hariva ry inspecteur Aina a! Ka henoy tsara ny planina rehetra. Aza adinoina fa resaka hala-jaza izy ity ka tsy hisangiantsika a! Hum, hein. Voaray kaomisera. Alohan'ny hitenenanao an, raha tsy mahadiso dia aiza moa ilay toerana ary amin'ny firy ilay ora e? An? Ka zay ange no lazaiko hoe henoy tsara e! Aza tapahana mihitsy aloha ny teniko. Fa ora manko ny enjehantsika eto. Za koa ary anie mety hiaraka aminareo any amin'io e! Voaray kaomisera voaray. Zao ary, nisy nanao kidnapping ny zanak'i madame Brigitte. Nitaky vola be 70 tapitrisa ry zareo jiolahy. Averiko indray mandeha, 70 tapitrisa be zao. Ary ny hanaterana an'io vola io an, efa azoko ato, ary amin'ny 7 ora sasany alina. Efa nomen'i madame Brigitte eo daholo ny mombamomba ny toerana rehetra nomen'ireo jiolahy. Ka zao an, hanavotra an'io zaza io ny mission ataontsika. Mazava? Raha azoko tsara zany rehetrarehetra zany commissaire de mitovy am'le mission nataontsika farany teo any anie zany e! Zany indrindra! Ka zao, omano daholo ny ekipanao rehetra ary ho anao inspecteur Aina, matoky ny fahaizanao aho. Matoa ianao no nampandreketiko an'izao raharaha zao. Voaray commissaire, raha ny am'izay indray. Mahazo matoky ny fahaizako ianao e! Tsy ampahafirin'ny dahalo nenjehako tany anaty ala io tamin'izay miaramila e! Nisy dahalo miseho azy henjana tamin'izany fa nifanehatra tamin'ny inspecteur Aina fa ho aiza eo e! Tsy miamboho adidy aho commissaire! Voaray! Ka zay indrindra no safidiako anao amin'ity asa ity. Sady efa ela koa nisamborana andreo e! Fa androany reo vao tratra. Sa ahoana inspecteur eny? Voaray! Vitaiko eo ty zanany ty ah! Efa amin'ny 7 latsaka 5 minitra izao anie ity nefa izy tsy mbola tonga ihany e. Shhh! Efa io mijanona io lesy le fiara ka mefena tsara lah. Elah miantso sy miresaka madame Brigitte fa za kosa ny zaza eo akaikin'ny fiara raha vao manome an'le vola izy. Tsy mety za fa andraso aloha antsoina ka. Io. Kaomisera! Kaomisera! Io miantso io le jiolahy. Dia ahoana? Ho raisiko ve sa ho raisinareo? Shhh! Tonga dia raiso. Dia aleo ianao ihany no miresaka aminy. Manjary fantatry zareo mantsy hoe niantso polisy ianao. Dia miomàna tsara daholo amin'izay ry zalahy. Raiso amin'izay madama. Ela nitoratorahany lesy ny vahany io vao avoa voamason'angatra. Ndao ary. Eny ary e. Allô? Allô? Efa aty amin'ilay toerana nolazainareo za sy ny vola fa aiza ny zanako? Efa hitanay ianao ka. Zao a. Vohay ianao ato ny fiara io dia apetraho amin'io trano rava io ny vola rehetra. Dia io eto ny finday anao. Eto ve tompoko? Dia aiza ny zanako fefio ny volanareo e? Eny tompoko fa hikisaka amin'izay aho. Ary ahoana ny zanako? Mikisana amin'izay teo aho fa omeko ny zanakao e! Nefa mialohan'izany dia mamerina aminao farany aho hoe raha misy polisy manaraka anao dia maty ty a! Iry amin'izay ao anaty fiara ianao fa afaka dimy minitra mipoitra eo zazakely e! Hein! Miomàna amizay ry zalahy fa efa iny miverina iny madame Brigitte a! Ataovy izay hahavotra ny volo sy ny zaza io! Izay zalahy a! Olé ty ry Andry e! Ahoana alo ty? Eh, jereo lahy nge reo ivelan'ny fiara eo fa misy polisy nge reo e! Ah, miomàna tsara lesy elah fa tena ty ny ady farany ngamba. Tandremo fotsiny tsy ho voan'ny bala io zaza io fa tsy afaka vonoina io a! Oay! Iny misy polisy manatona an'ilay zazakely. Tonga dia tifiro le ty a! Tonga dia tifiro! Rarafo! Ary tena tsy misangy mihitsy reto zany a! Ohatrizay le ty e! Ary tonga dia notifirin'ny zalahy le brigadier nanatona an'ilay zazakely! Tonga rangahy dia tifiro amin'izao kosa a! Alefa! Aza mitifitra intsony lahy ry Andry e! Andao lesy tsy haiko fa tena tsy lanintsika mihitsy reto izany. Ary malakilaky lesy elah dia aty mihitsy lalana. Reny ry zalahy! Ary aiza avela hitsoaka a! Madame Brigitte, midira ianao sy ny zazakely ato anaty fiara dia eto ny vola. Fa za kosa hisava manodidina. Nareo mitsam ireo, jerijereo tsara ny manodidina fa sao mbola misy miafinafina any a! Ao, ndao! Saika ratsy koa iny alina iny a! Zao le tsy niaina saika nafoy ny vola tsy azo. Isaorana lesy Andriamanitra raha ihany fa tena tsy maty fo aman'aina tamin'ireny ady ireny isika. Zay aloha dia marina e. Mhm. Zany lesy eo ihany fa ahoana indray ny ketrika manaraka e? Daholo ity? Ahoana ity? Ah, mba ataovy ambonimbony kely ity télé aloha. Ao marina hoe ity e. Sady efa handeha zao ny vaovao a. Ah, mba ataovy ambonimbony hoe inona an'io vaovao maneran-tany io. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy a, miarahaba anao manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitsika amin'izao alina izao. Ny eo amin'ny lafiny sosialy no entintsika hanokafana ny fampahalalam-baovao. Nahazo aina tanteraka ny vahoakan'ny faritra Atsimo rehefa nitondra ny mpitondra ny teny fampaherezana. Iaraha-nahita tokoa moa ny zavatra niseho sy nitranga teto amin'ny firenena vokatry ny fandalovan'ny rivodoza. Betsaka ny zavatra simba ary fotodrafitrasany maro no rava tamin'izany. Izany indrindra no nahatonga ny mpitondra nidina teny an-toerana nijery ny zava-nisy. Ka iaraha-mahalala mihitsy ange fa nandravarava mihitsy iny cyclone iny e! Sa hono ozy ialahy? Ah, tena marina mihitsy lesy zany e! Sy ny olona ara tamin'ireny, olona kelikely zaka mihitsy. Ohatran'ny lahy? Ah, ohatran'ny lahy ko za ahoana e? Za ary mangingina aloha fa mbola tsy tapitra ange io vaovao io e! Ny eo amin'ny lafiny tsy fandriampahalemana kosa no entintsika anohizana ny fampahalalam-baovao. Fanafihan-jiolahy mitam-piadiana, tokantrano iray no voatafika tamin'izany. Tonga ara-potoana ny mpitandro filaminana ka raikitra ny fifampitifirana tamin'izy ireo. Lavon-dalo tamin'izany ny manampahefana iray ka maty tsy tra-drano satria voatifitra teo amin'ny tendany. Tafaporitsaka moa ireto jiolahy nony farany ary mbola karohana hatramin'izao. Mitohy ihany koa ny fanadihadiana ireto tsy mataho-tody. Omena anao eto ihany ny vaovao manaraka mahakasika izay. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy mamarana ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity androany ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, isaorana ny teo amin'ny lafiny teknika. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Veloma tompoko. Inona mampiomehy an'lah? Mba latsaka lesy ireto polisy ireto. Eh, voatifitra teo amin'ny tendany mihitsy izy iny alina e. Ary mba tirera kosa lesy ialahy le dada kely a. Tahaka ny inona lesy? Arahabaina aloha tsy maty fo aman'aina e. Ie, dia lavo. Andao lesy hiaraka kely ho any amin'ny ankizy any dia hita eo indray ny atao avy eo a. Sa ahoana? Ho aiza? Ho any amin'ny ankizy hoa dia hita eo indray ny atao avy eo. Hay moa misy an'izany ankizy izany. Eh, za koa lesy fa tena tsy eo mihitsy izany saiko izany. Hay moa misy an'ireny ankizintsika ireny. Eh, andao marina lesy e, sady za nefa te hahita an'ilay malalako. Ko raha zany lesy dia miomàna dia aleo alaintsika any ny ankizin'ny lahy dia hoentiny any amin'ny ankizy koa. Sa ahoana lty? Ah, hevitra mety lesy izany. Ndao ary e! Ho an'ny sisa, jery atrika. Aoka. Zao an! Mankasitraka an'i Sefiaina sy ny ekipantsika tamin'iny ady izay natrehany iny. Fa avotra soamatsara ilay zazakely sy le vola notakian'le jiolahy tamin'i madame Brigitte. Mivoaka an-daharana kosa ilay stagiaire iray vao nanao formation. Mandingana telo metatra miala amin'ny toerana mankaty aloha. Zay! Manaja commissaire Voary, tia tompoko. Faly mandray anao ato amin'ny toby izahay. Chef Aina, io ny ekipanao vaovao. Nampiana iray indray ny ekipanao satria lavo tany anaty ady ny ekipanao iray. Eto tsika dia miara-miondrika am-panajana ny namantsika iray izay lavo ny balan'ireo jiolahy. Misaotra betsaka commissaire. Manaja anao sefo Tendry. Sefo Aina sy ny ekipany dia faly mandray anao. Ary miara-miondrika am-panajana ho an'i sefo Bary tsika e. Mandri-piadanana anao sefo Bary. Aoka! Ahitsano! Jereko! Izao kosa tsika dia hanolotra mari-pankasitrahana ho an'i Sefo Bary izay lavon'ny bala an'ireo jiolahy. Sefo Aina, etsy atolory azy ny mari-boninahitra. Tsika kosa, rehefa vita izay dia miara-miondrika manome voninahitra azy. Mandria am-piadanana ry Brigadier Maherifonay a! Indro atolotra ho anao ny mari-boninahitra ka raiso. Mankasitraka Sefo Aina. Hanatitra an'i Sefo Bary any amin'ny fasa-mahery fo tsika izao. Ento ary ny ekipanao Sefo Aina hibata ny vatana mangatsiaka an'i Sefo Bary. Nareo fianakavian'i Sefo Bary kosa, mahereza fa lalana tsy maintsy mbola hodiavintsika rehetra izao. Sefo Aina! Commissaire! Hanaingo tsika izao. Omeo baiko ny ekipanao rehetra. Voaray Commissaire! Misaona ny toby. Andraso e lesy fa ohatran'ny maneno nge zany telephone-ko Eny zany. hoa letsy raiso marina hoe. Ary aleo lesy raisina aloha fa ohatran'ny maneno zany telephone-ko zany. Oay lesy ry Andry, ohatran'le deba mpandray entana ity ka. Aleo lesy raisinao fa tsy sahako ka an. Aiza ary raisiko e! Allô! Pata! Vaovao ho anao zay? Eny e, voaray ka! Sss! Ka ahoana sy ahoana ary ny fanarahana an'izany e? Eiss! Raha zay rangaha mahita na dia androany dia androany ihany ary ah! Ok ok mazava ka! Mankasitraka e! Mankasitraka ny antso Deba a! Ok ok! Ahoana hono le ty? Dia inn izany hitan'lah na dia hoe zao dia zao izany fa tsy azoko mihitsy. Ka tsy mandray tana tsony hono izy e! Ataovy serré Koa zany efa zao ny kôziny teo lty e! Ah, teneno nareo hoe Mitady zaza mainty atao sorona hono izy fa mila sorona hono le carrière-ny vaovao vao nisokatra any. Dia aiza lesy nahitana an'izany zaza mainty izany? Dia io zavatra io zany mitady sorona e! Ka zaza mainty madio no ilain'le izy, zany hoe sipa kely 14 taona mbola virjiny. Dia aiza lesy no ahitantsika an'izany le? Ah, tena henjana koa lesy izay nataon'i Deba izany ka. Ah, nefa ange ity tena vola io raha mahita ialahy e. Tena vola io ka! Tena vola mihitsy io. Mahita tsika lty e. Aiza lesy? Hitalahy zanak'le tompotranontsika taloha iny. Ah. Iny letsy andao atao ô! Sady mino aho fa mbola madio tsara iny a! Tsy kle lesy iny bainina. Fa ahoana? Efa maloto iny kôzy e! Ialahy angaha nandoto anazy? Masoko zao mihitsy lesy no nahita azy. Sady tsy mety iny bainina. Fa ahoana e? Fa taiza ialahy nahita an'izany, taiza nakibolina an'izany dia oviana e? Dia tsy raikitra indray izany ilay izy? Sa ialahy mahita ankoatran'iny ka? Antsika lesy mahita. Kobola moa le zanak'i Rabainina tany amin'ny sisiny iny. Ah dia misy quatre misy ihany koa lesy ery ambany tinelina ery. Sady eny koa lesy misy maromaro mbola madio dia eny ny tsipona raintsika. Sûr fa tsy araka mihitsy io rehefa sasantsika madiodio tsara sy ampanaovintsika akanjo amin'ilay le sipa e. Hum, tena koboko mihitsy iny kôzin'ilay iny ka. Zay zany no atao? Ie, aleo zay no Sady atao. efa akaiky eto ny lalana mankany amin'ny kizin'lah fa akombony amin'izay ny vava e. Antsoy ny kizin'lah dia andrasana eto sa ahoana lty e? Ah, hevitra mety lesy zany e. Aleo marina aloha antsoina izy. Allo chérie, aiza ho aiza ialahy zao? Ah, raha tsy mampaninona akia dia mba mitongava eto amin'ny tanàna eto fa miandry an-dry eto izay ah. Ah, ok lesy bebe. Ahoana letsy? Sady eto koa anie akaiky e. Ah, nanatitra olona any fasan'ny avy eto tony lesy dia tonga eto. Ah, sady nitondra fiara koa izy lesy dia malakilaky mba tonga eto. Ato ny tranon'ny ankizy e. Tranonay moa izany no tena marina e. Dia aza mihafahafa nareo e. Mandroso ry Mario fa inona ary ity mihafahafa be ity? Dia izy aloha no izy e! Ohatran'ny tsy maharaka mihitsy izay an! Sady elah izany tena lasa niova be a! Ie, tsy hafahafa mihitsy moa izany ka. Eo koa Youpy dia mahita lazaina eo fa fa niova be manahoana koa e! Iza akia no rota vadiko ry Youpy a! Eto ndry akia bebe mipetraka dia. Izy kosa Rota no Ioby vadin'i Andry a. Dia faly mahafantatra akia Ioby a! Dia izany efa nolazain'i Mario izay ny momba anay. Za koa akia faly mahafantatra an-dry a! Dia tonga soa aty amin'ny tokantranonay mivady kely akia nareo a! Chérie a! Oh! Ah, eo aloha nareo vetivety fa andeha hijery kely jus sotrointsika ako a! Dia aza ela be alina vadiko a! Dia mba asio amin'ilay mafampana kely ho anay sy Mario eto e! Aleo akia izaho hiaraka amin-dry ihany a! Chérie! Oui bébé! Ty lesy ny lakilen'ny fiara aloha a! Zay dia mazotoa vetivety aloha nareo mirahalahy e! Ie! Dia aza ela be any nareo a! Ie, tsy ela be zay ka! Eo lesy ialahy fa ohatran'ny olombelo tsy akoho a! Vetivety a! Olty e! Nahoana lesy baina? Jereo lainga ity raha mareo e! Aiza? Misy sipa mainty kely eo ivelany olo ty e! Ataovy ery. Tena kôzy e! Sao dia mba tokony olo ty ny ketrihana? Fa kôzy ve zany? Oadray za ve mianiany aminareo e! Ah, dia atao ahoana lesy zany nefa ny ony ange tsy azo vonoina ato ny problème e. Ah, hitako lesy ny hevitra. Ahoana alo ty? Andao lesy fa atorona atsy ambany lakavy atsy aloha dia rehefa matory hariva dia alaintsika mitsamo izy. Ah! Hevitra mety izay an'lah zay. Tena mety ve zany? Tena mety zany le ty fa aleo vitaina malaky e. Ary andao ary. Hitan'lah? Ry e, jereo tsara eto. Aiza? Io. Mety tsara io a. Sa ahoana ny fahitan'lah anazy? Ah, tena mety mihitsy lesy io. Sady mety lilain'le pata mihitsy io, tena sûr amin'izany aho. Tena le qualité ilain'ny panta mihitsy io a. An. Aleoko fatorana amin'izay ny vavany dia afenina atsy ary e! Mangina ity fa tsisy haheno an'ity izany eo e! Io ity raha Mario ampio aho fa raha mijery fotsiny eo ialahy! Oa tsy ho lesy ny fanakombonana ny vavany io. Inona an'ity? Zay dia vita, io baton amin'izay ny an'lah fa tsy zakako matavitavy ihany izy io. Ssss! Ary ialahy zany koa lesy tena haingam-piasa mihitsy ka! Tsy araky ny eritreretako azy mihitsy hoe ialahy pitsapitsana kely io no nahavita an'izany. Tsy aza mijery ny hakelin'ny fil lesy fa ny fidoboky ny bafla ihany no mitondra an'io a! Zay ne zay dia tonga e! Andraso aloha za haka vera vetivety. Ao isaky ity aloha. Zay! Ary ohatran'ny naheno olona niantso vonjeo aho teo a! Fa tsy haiko hoe aiza le izy. Ao ary ny veranareo e! Zay! Ao ary aloha hifandom-berintsika e! Loza le ty fa zay tsika sy elah vao tratra dia ahoana natao amin'ireto polisy alohantsika sy elah reto? Sady ohatran'ny hoe efa maharaka zavatra zany nge ry ty fahindinihiko anazy. Sikalo milà ao fa aty ialahy taorianako ato. Raha vao ratsy feo kely tonga dia ataontsika amin'ny fanaovana azy tonga dia apoaka. Miomàna tsara fotsiny lah a. Sady koziko an'lah fa tsisy atahorako an'ireo zany na efa hanenjika aty ary tsika e. Tsy ange manana sofera mahay ry bainina e! Reny fa lasa any. Soa ihany koa tsika fa omeny deba an'ity sofera mahay sy kinga lahy ty a! Tena milay rangahy ianao ry sofera a! Zany lo rangahy ny 500 raiso fa tena mety amiko mihitsy le fitondranao daba. Ho ety mafimafy monsieur le pilote a! Ary aleo fa hanaoko amin'izay ty basiko ty fa ataoko malala menarako reto ny. Ao ny fiara entiko inspecteur Aina. Dia mety eo anao renfort fa tsy vitantsika sy anao reto ty a. Jereo anie izany fandehan'ny lerony e. Ao ary e! Tena mety tokoa izany. Apetao tsara ny ceinture an'se a! Ady anie ty e! Hein! Ataovy ambony ny moral fa se ve tsy polisy e! An! Aza matahotra anao inspecteur Aina. Ary se izany ange efa mpanamory mahay mihitsy an! Aiza ve dia tsy ampy dimy minitra dia tratranao ry zareo ko! Ary akôsy teo akaiky amin'izay rangahy ty ve fa ireo ah! Ary tena niantso soldat mihitsy ry zalahy zany e! Jereo lahy ireo aorian'ireo izy fotsiny e! Miala tsiny kosa aloha tsy maintsy hitifitra. Iny an'lah tatazo ary e! Hum! Ary mahay mialo lerony a! Sambay alava jereo lahy tsara nanaovako azy e! Tsy maintsy voako io aloha io! Zany ary e! Hitan'lah vaky mihitsy ny vitre an-dry zalahy. Veloma letsy e! Ary efa tena mpiady mihitsy reto a! Soa ihany fanahy aho fa raha tsy izany tsika sy ianao vita teo mihitsy. Tandrema ihany ianao sefo kendry a! Hum! Ary ianao koa rangaha valiana amin'izay ny anazy teo fa tsy. Zany koa ary ny lery e! Hein! Tsy elah ihany no mahay mitifitra. I Andry e! Tsy nanina ve ialahy teo e? Ary aleo rangaha mpineha mihitsy no tifirina amin'izay tonga dia taraiky eo ireo. Inona ny an'lah? Zay kosa e, io fa mitsivalambalana manakana an'ireo namany ao aoriana ireo. I Andry e! I Andry e! Ahoana e? Ahoana ary ty taitaitra be ty? Saika ratsy le teo a! Ambano. Tena saika vita raha tsy nahay aho. Ah, ry kosa fa mbola taraiky eo daholo ry zalahy. Mety mihitsy ny tifiran'ny lanin'ny mpinian-dry zalahy iny. Tsika ange lesy efa niofana momba ny tombo basy tony e, haintsika tsara milalao anazy. Tena malahelo an'i Tendry aho izany. Tsy haiko hoe inona ny antony fa malahelo azy fotsiny aho. Sa ve ho antsoiko mihitsy izy e? Aleo rangaha ho antsoina. Ary nankaiza koa ilay telefaoniko teo? Hmm, aika ity ka. Io kosa fa misaonako. Allô? Allô, Tendry ve io? Ie! Izy indrindra, miarahaba anao. Iza kay ilay miantso raha tsy madiso tompoko? Stella ihany lesy a! Fa aiza ho aiza elah fa za anie tena malahelo be an'lah e! Efa ho dimy volana ve lesy zay tsy mba nahita an'lah mihitsy? Oay, Stella marina. Dia ahoana akia mon amour? Oay, azafady fa Stella manko e! Atsy aty koa nge malahelo an-dry e! Ka maninona moa na hoe mon amour ary e? Za koa ange lesy tena efa ela tsy nahita an'lah e! Mba mitongava aty an-trano moa e! Za ange efa te hahita be an'lah e! Satriko dia satriko akia ny hahita an-dry Stella a! Saingy eo mbola am-perinasa aho zao dia tsy afaka. Eny hoa e! Zay anie mazaka e! Tsy zany loatra akia chérie kely a! Mbola miasa akia dada! Mitady an'izay mahasoa e! Sady tsy misy an'izany mahatamà zany aty! Fa ianao zao no mahatamà anah raha toa ka ekenao ilay teneniko rafa avy eo! Ka marina izany. Dia inona hoa ilay ho teneninao rehefa avy eo e? Mba teneno izao moa fa za efa te haheno an'izay e. Dia aiza hoa mba ahitako an'lah andehanako any? Sady repos anie za androany e. Zaho araka mitonia tsara ndry a. Stella a. Saika tsy teneniko ihany ity fa. Fa maninona lesy? Tsy mety raha mbola ity an'i ndry mangina aho e. Tiako ianao Stella a. Tongava aty Vontovorona ary fa miandry anao aty za e. Tendry! Tena marina ve izany? Za koa ne efa ela no tia anao fa miandry vava hilatsaka fotsiny e. Tongava hoa ianao aty Vontovorona fa ato an-toby aho zao. Ok ary fa ho avy aho e. Hay ve ny malalako ka polisy e. Andraso fa vetivety ary aho dia tonga any e. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy dia manasa anao indray hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitsika amin'izao hariva izao. Ny eo amin'ny ara-piarahamonina no anokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity hariva ity. Teratany malagasy iray no nisy namono ary natsipy tao amin'ny ranon'Ikopa. Nokapainy ny tongony ary natsipiny tao anaty rano. Olona nandeha haka fasika maraina no nahatazana ity farany. Mba henjana akory lerony zany e! Za de aleoko tsy miteny intsony lesy e! Aiza lty Ramario ô? Ramario! Efa nanaona zay ialahy? Eh, za nge le tsy de naninona fa somary najeraka kely fotsiny e. Eh, olo ty ry Andry. Ahoana letsy? Eh, sao tokony ialana am'izay lesy ty asa ratsiko ty. Oadray tsy misy ajanona izany letsy eo ô! Efa natomboko ity tsy azo ajanona izany. Io lesy mba ataovy ambonimbony ito aloha efa ohatran'ny sarin'ny patro be nge io mipoitra io izany e! Ao ely ty jerena. Io e! Oay le ty e! Tena izy marina io a! Tohizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao. Tato ato dia nirongatra ny fakana an-keriny. Teratany vahiny iray no saika hanondrana zaza 13 taona an-tsokosoko tany ivelany. Rehefa natao moa ny fanadihadiana dia nisy Malagasy iray ihany koa niara-niasa taminy. Efa eo am-pelatanan'ny mpitandro filaminana moa ny raharaha ankehitriny. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity androany ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Veloma tompoko. Ahoana koa ary lesy zany ataon'i Rapato be zany le ty e? Efa nifanarahana zao fa tsisy mahazo mamoaka secret rehefa tratra mbola mamoaka ihany le ry. Ssss! Tena tsy milay lesy zany fikany zany e! Kôzy e! Fa zao lesy ray andry e! Ahoana lty? Ah, mila mailomailo amizay tsika manomboka eto fa ho ratsy ny ady e! Tena marina zany. Ary vonoy ihany rangahy ity aloha fa mahasosotra manirikiry mihitsy lesy e! Inona ary ndrarahin'lah an'zany e? Sady efa feno koa ngamba ny 99 andro matoa tratra e! Mety izay mihitsy ngamba. Ary andao lesy hanalanala kely any amin'ny ankizy any fa ssss. Hevitra mety mihitsy izany sady mahomby lesy. Ambay alana diako ny trano fa ssss. Sady efa avy tsika koa anie ny anjarantsika tany amin'i Lery e! Kôzy mihitsy lesy izany e. Ndao a! Miarahaba anao sefo Tendry. Hein! Dia arahabaina koa aloha rangahy tsy maty fo aman'aina. Hein! Efa naheno vaovao zany ianao ty le tamin'le action omaly iny? An? Manaja anao Inspektera Aina a! Dia miarahaba anao koa aloha nivoaka mpandresy tsika e! Ie, tena misy vaovao mihitsy mikasika an'iny action be iny a! Manao anazy mihitsy mantsy za zao. Hein! Mahafinaritra zany a! Ka efa efa-bolana izay tsika no niara-niasa farany tato e! Ka dia, fa zao a! Tsapako mihitsy hoe mahafinaritra ahy mihitsy ny fomba fiasanao a! Tena marina e! Tena sitrahako tanteraka mihitsy. Mankasitraka Inspektera Aina a! Ity fa vita ary ilay antontan-taratasy mahakasika an'iny action iny e! Vakio aloha ka raha misy tsy mety dia averintsika. Ao tokoa hoe ry se mba ho vakiko? Hum, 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 mety io ka! Fa hono hoa, araka ny vaovao henoko dia hoe toa andian-jiolahy tena efa mpiady mihitsy hono ry zareo le nifanehatra tamintsika omaly ireny a! Ie, tena izay mihitsy ka! Fa tsisy atahoranao ny amin'iny e! Efa vonona ao ny fitaovana rehetra ahafahantsika manara-maso an'ireo e! Sady efa azoko tamin'ilay vahiny mihidy eo Antsefahy eo koa nge ny mombamomba azy ireo e! Tena zany ange hoa ny itenenako amin'se hoe mahafinaritra mihitsy ny fomba fiasan'ny CT e! Fa zao aloha a, nanafatra ahy ny kaomisera Voary hoe andeha hiala sasatra kely hono izy. Ha! Dia ialany tsiny hono fa mety tsy ho tazatazana eo intsony izy a! Sao mantsy nareo gaga rehefa tsy mahita azy miasa ao amin'ny biraony eo intsony fa zay no antony e! Misaotra nampilaza vaovao sefo a! Fa hono hoa? Ahoana izay? Sao dia mba afaka miala voly kely any ivelany any aloha za zao e! Dia raha avy eo aho miverina maka ny poste ihany. Sa ahoana? Tsy maninona mihitsy ka! Ianao ve olona mahavita mission tsara ohatr'izao? Tena mendrika omena permission mihitsy ianao ara na ny tena izy a! Eny e, afaka mandeha ianao. Mankasitraka Inspektera. An'izay le vadiko. Za ty efa nisy herinandro zay tsy nahita anazy mihitsy. Fa hatramin'izao dia tsy fantako mihitsy hoe inona ary ny asan'i Kiana e. Izy koa tsy mety hilaza ny marina mihitsy. Inona ary ty malaza saina an-dRamary io e? Aleo tairina fa tsy. Eh! Aiza e? F'inona ary ty mahavariana an'lah io ty e? Ndao lesy hiala amin'izay ga. Le tiako lesy dia manaitra. Lasalasa saina kely fotsiny aho lesy hoe. Inona mahalasa saina an'lah? Tsy haiko mihitsy aloha hoe inona ary ny asan'i Rota. Izy koa anontaniako tsy mety hilaza ny marina mihitsy. Eka na za koa aza ange lty mba manontany tena toa an'lah ihany hoe inona tokoa ny asan'iny e? Tena gaga mihitsy aho tamin'ilay daba vitre fuminetin'lah tamin'iny. Amin'io mbola mitondra plaque rouge ihany lah. Ka indrindra. Ahoana marina iny e? Raha ny fahazahoako an'ireny vitre fumée sy plaque rouge ireny nge ty dia olona manam-pahefana na hoe olona ao ambonimbony eo no tokony afaka mitondra an'ireny e. Tena marina mihitsy izany. Mino aho lesy fa olona ao ambonimbony eo ihany iny kiany iny fa tsy mety hilaza ny marina mihitsy. Avelao aloha izany hoa fa zao a, rehefa ratsiratsy fihetsika ilay sisy dia any ambanin'ny tany ihany no tsy miteny a. Sûr sûr mihitsy bainina a. Sûr. Any ihany marina tsy miteny a. Sady tsy ampahaferiny koa ireny fa ndao atao amin'ny fanaovana azy e. Ka izay mihitsy lesy no teneniko an'lah hoe any ambanin'ny tany ihany no tsy miteny e. Na dia tiako tahaka ny inona ary anie izy. Ka ty koa misy mission iray e. Tany aloha madama Joker be antsika mitsam iny e. Iny dia vakio. Fa miliara miliara iny raha vita. Sady miaraka amin'io madama io tsika tsisy atahorana. Ao ely ty mba vakiko. Iny dia vakio tsara e. Hum, hum, ah, vitantsika lesy io. Ah, volana lesy no aloavintsika an'ilay dada amin'io. Sûr. Fa zao lesy e. Ah. Rahampitso ihany dia antsoin'i lahy madama dia sa ahoana? Zay mihitsy ka! Fa aiza ihany koa ary lesy ireny sipantsika mijamy ireny mbola tsy tonga ihany hatramin'izao? Efa adiny iray tsika niandry anazy teto nefa mbola tsy tonga ihany ry zareo hatramin'izao. Eh, mety mbola lasa any an-tsena angamba lty izy ireny e. Ary aleo lesy zany lesy mba atoritory kely eto aloha fa tena reraka ange za io e. Hum, k'sa ialahy dia miara-mitsotrotra eto izany tsika ko. Eh, eo ary anie. Fa nga ky Rota tsy mba nodintsika ny trano alohan'ny nandehanantsika tamin'ny maraina? Ka za koa ary akia mba gaga ihany nahita an'io varavarana mifoha io. Raha izany tsy aleo miantso mpitandro ny filaminana? Milamina aloha ndry e! Andao hiditra dia mailomailo fotsiny. Ty misy basy dia mivonona tsara a! Andraso ary aloha fahanako ty e! Zay! Aleo ary izany hiditra voaloha dia ndry manaraka avy ao aoriana e! Pare ve ndry e? Ie, pare akia za. Ampiasaiko eto amin'izay ny zavatra rehetra nianarana hatrizay. Andao amin'izay akia hiditra. Ary aleo izany hijery ny ato aoriana. Olty e! Olty e! Ahoana? Ho azy ialahy fa ohatran'ny maheno zavatra tsy milamina aho izany a! Henon'lah ve izany? Ie, henoko ilay izany fa ahoana ny atao a? Sady ohatran'ny efa mi manantonkantona ahy nge zareo izany e. Zay re isika sy ialahy vao ho faty e. Mino aho fa tena polisy mihitsy izany ka. Henoy nge izany feon-kirariny izany e. Tsika sy ialahy koa re tsy tsisy basy tsisy inona fa tanam-polo fotsiny. Hitako lty ny hevitra. Ahoana lesy? Andao hisaoty etsy amin'itsy varavarankely itsy. Tsy maintsy manavy teny tsika mitsam fa tsisy anaiky ho raisim-potsiny izany eto a. Hevitra mety mihitsy. Mino aho fa tsy hahafaty antsika izany rangahy io fa ndao hanainga, ndao. Ndao ary. Aiza ndry teo e? Ty akia. Manisa telo dia dakantsika mafy be ty varavarana ty a. Alefa ary e. Fa ato amin'ny salon ato mihitsy izy izany. Ao, vonona tsara ndry a. Isa, roa, telo! Oay! Ary tô nankaiza izy teo? Nefa tato mihitsy ilay feo a! Mety izany latsaka ato izany angamba akia. Aleo hoe jereko. Reny akia! Reny! Reny akia! Malaky! Andao enjehina haingana! Ndao hiantso élément dia enjehan-dreny. Allô? Allô, chef Aina? Mila élément zay zao. Aty an-trano. Zao dia zao ka. Ie. Ok. Malakilaky a. Saika ratsy iny teo a! Fa laiza aiza koa raha Mario teo e? Mario a! Mario! Ety lesy e! Ety ina tô lany e! Fa misy inona lty mampitabataba an'lah eo a? Andraso lesy fa tamy a! Fa ahoana lty ry Andry? Andao lesy antsoina amin'izay madama dia atao ty mission ty e! Dia zao ny kôziko an'lah rehefa vita ty dia ajanona amin'izay ty asa maloto ty fa tsy milamina tsony ka! Sao na ny hevitr'elah amin'izany? Marina mihitsy lesy zany e! Tonga lesy dia antsoy le madama e! Fa za handamindamina kely an'ity fitaovana hoentintsika miady ty e! Ok ary e! Allô? Allô? Madama a! Ie izy indrindra. Zao ny antsoinay anao e. Raikitra ihany le asan'io alina ka zao mila an'ilay mpisôfera mahay be mianao anay farany iny zay. Ie. Aa mety zay ka. Ok. Ok madama a. Dia any amin'ny mahazatra zany no fotoana anio alina a. Any no nalaina le entana. Ie, eny ary e. Milamina tsara izany ka. Veloma vetivety ary ô. Ahoana hono lty? Milamina ve? Oay sy milamina lesy, inona lty zavatra tsy hilamina rehefa alamintsika? Tena manaiky an'lah lesy bainina. Sady ny fitaovana hoentintsika miady koa rehefa reto efa pare daholo izy eto. Fa saika ratsy koa lesy ireny nahazo antsika teo ireny ka. Marina mihitsy letsy izany e. Eh, soa ihany tsika fa nahay nitsoaka aloha e. Afaka be tsika mitsam raha vita io mission an'io alina io a. Eh, zany ve Sa ahoana? Tena metimety mihitsy ika mitsam raha vao vita io a. Sa ahoana? Eh, mety mihitsy lesy zany. Eh, raha hariva le tsika mahita azy fa ndao hiala am'izay a. Eh, sady mino hoe fa tonga kosa le mpanamorontsika mahay iny. Ataontsika manenjika aloka indray ireo polisy ireo raha hariva e. Tena manaiky anazy ah. Zao no ataovy ao an-tsaina ah. Hmm? Fa vao vita ity mission ity tonga dia manao vacances any Dubaï tsika amin'ny tsam sa ahoana? Eh, Sira mihitsy lesy. Miaraka amin'ny madama manja be. Oa zakalahy ihany lesy iny madama iny raha zao no mitoka. Fa ahoana ry madame Hoby a? Fa inona ny zavatra niseho teto no taona miantso tampoka be mihitsy nareo e? An? Tsy izany hoa ry chef Aina fa Tsy izany hoa ry chef Aina fa Fa izao ny zavatra niseho tato ka henoy tsara ary e. Dia izay ny zavatra nitranga tato ry chef Aina a. Hay ve izany ny zavatra niseho tato ry inspecteur Hoby a! Raha araka ny fitantaranao an! Dia olona tsy lavitra anao ihany ireo matoa mahafantatra ny tsy fisianao tato. Hay ve izany e! Hum, mbola tsy lasa lavitra zay ireny e! Miomàna nareo sy ny ekipanareo dia andao rangahy enjehina a! Tssy! Tena mino an'izay mihitsy ahako. Fa andao ary e! Miomàna tsara ndry ry Rota a! Eny akia ry Hoby a! Efa vonona tsara koa za. Fa raha mety dia mba soloy aloha ity basy ity ka! Ataovy an'ilay somary maivamaivana ireny. Ty ary e! Andraso aloha fahanako tsara ity basy ity. Zay zany a! Pare zay chef Aina a! Rota an! Hum? Ie Rota! Zay! Zay mihitsy vao miverina ny saiko. Hay ity izany no nitsara an'ilay valiny tratra farany teo iny an! Izy aloha tena mpitsara mendrika mihitsy e! Ok! Ndao ary tsika e! Miomàna zalahy a! Vetivety aloha fa maneno ny phone-ko ka. Inspecteur! Io vao mandray anao. Dia hitanareo ve ny nalehan'ny zareo ka? Ok! Zao dia zao ihany izay dia hanao ny asanay. Zao dia zao tsika dia hanenjika an'izany dahalo élément an'izany joker izany a! Niova izany ny pro a! Zay! Lasa tsika! Zay lesy tsika vao avotra a! Reo variana rindra eo ry zareo, zany miliara miliarantsika mitsam ko! Zay lesy tsika vao tafa a! Aza isika lesy a, tsy tafavoaka eto. Angaha tsy hitan'lah re polisy manenjika antsika eo rindra? Oay! Ahoana reto sady maro be nge ry zalahy zany e! Sss! Tsisy atahorana ireo e! Tsika anie manana sôfera mahay ity e! Ao fanana tsara ity basy ity. Na velontsika androany na maty. Zay! Tonga lesy ry zalahy de tifiro fa efa ela loatra ka! Haa! Nareo ve tsy hanao zavatra e? Efa nisy ho adiny iray nge zay letsy ny fanenjehana teto e! Sss! Palao! Aleo asehoko ny fahaizako mitifitra mihitsy ireto jiolahy ireto. Entina ao kaky dia mihira azy tsara mihitsy. Calme ihany ianao inspecteur Hoby a! Reo manko somary madiditra mihitsy izao paoziny izao. Aleo za eto akaikikaikinao eto ihany ka. Oay! Rota! Tandremo a! Aza matahotra ianao sefo tendry a! Aleo hamaliako an'iny. Hitanao izany? Vaky mihitsy ilay fitaratra. Soa ihany lesy elah ry Andry fa tena nahay niala a! Ao lesy tonga dia taintsika sy lah reo a! Tifirintsika sy lah vahararaka reo a! Aiza ireo izay tsy hiravo lefona io e! Tsisy fikitiry izany re a! Andao tonga dia hanavy teny tsika mitsam ka! Manisa telo tonga dia mitsoraka mitsy rano be tsika! Sady maizina be kely ty ny andro e! A! Ndao! Isa! Roa! Telo! Hum! Tena grave be koa reto sipa reto raha hitifitra a! Hum! Mivoaha amizay ry zalahy! Efa tsy afaka mandeha intsony io e! Efa vaky daholo ny pneu aloha sy aorianan'ireo tôbila io e! Ie, eh, dia izao ve lesy ny niafarantsika roa lahy? Dimy taona izay mbola tsisy fitsarana ihany. Ny sakafo mba hohanina dia tsy zarizary. Mangahazo vao mangotsaka sy katsaka miaraka amin'ity eh, sira be ity. Ta, jereo ohatran'ireny hoe hanina kisoa ireny mihitsy lesy ny ato anatin'ity prison ity. Tena zay misy aho vao mino hoe misy farany ny zavatra rehetra. Jereo anie tsika roalahy. Ny volo lava ny akanjo tsy mba misy afaka soloina fa dia reto akory reto nandritra izay dimy taona izay. Zao lesy zany no tonga an'le fiteny manao hoe nenina tsy eo alohan'anatra fa aorianan-datsa. Tena ampy letsy izay ah. Zao letsy e, rehefa afaka ato tsika dia aleo mitodi-doha amin'Andriamanitra amin'izay ka. Ireo zavatra rehetra alaintsika an-keriny, ankoatra an'ireo zaza nangalarintsika ireo dia honerantsika avo efatra eny. Marina mihitsy lesy izany voalazan'lah izany ry Andry. Andao lesy hitsangana amin'izay fa za koa sonnerie fanairana. Ie, aleo lesy ho eto ihany fa ho aiza amin'izao olona efa ho 400 lahy be izao moa ialahy? Ampy lesy izay, lalantsara lava be. Mandrapatonga antsika eny ve lesy tsy efa tapitry zalahy ny anjara tokony ho an'lah? Zao lesy ray Andry. Ahoana ity? Raha mba hitan'lah lesy Rota dia rehefa mivoaka ato lah dia mba omeo anazy ity taratasy ity. Ahoana e? Tena tena tsy ahitana azy intsony ngamba lesy. Raha nareo ve miteniteny foana? Inona fa kely le sisa ny aiko. Avy eo ah, Ramareo ah, olo ty aza ilozana letsy ah, le ty e. Dia tsy andro maro be rangahy ny fitsarana dia nandao ny tany lery. Maty izy. Efa nisy fito volana izay no nahafatesany. Karetsaka. Eh! Andao elah mivoaka! Androany lesy le 12 jona hitsarana an'lah. Ary nga efa mahana sahady ny tomany e! An! Mbola aiza lesy zany a! Andao ry tara e! Aleo rangahy fafana ny ranomaso a. Mitrakà lesy fa bandy e! Matoa koa izao misy dia mbola zakako ihany rangaha a! Mivoaha lesy tao e! Sa mbola tamanao no tsy mivoaka a? Sa malahelon'ny naman'ny lahy? Hein! Miomàna elah fa alaiko eo rehefa avy eo a! Sady mbola tsy tara koa ange lesy raha rehefa avy eo eo elah vao mandeha e! Zay! Lasa! Eny fa lasa. Aleo mivavaka alohan'ny andanana ho tsaraina. Ngah koa moa hay intsony izany hoe mivavaka e! Aleo mandohalika e! Mino aho fa hihaino anay izy ao ambony ao. Andriamanitro o! Androany ny fitsarana anah. Ka noho izany dia misaotra anao amin'izay zavatra rehetra mety hiseho ao. Manaiky izay voalahatrao za. Nefa hoy ianao hoe raha misy mpanota iray mibebaka dia hafaliana tsy misy ohatr'izany ny ao an-danitra any. Ity aho. Ity aho ilay tsy mendrika na dia mafy kapanao akory aza. Manaiky an'ireo ratsy rehetra vitako aho. Ka dia matoky fa hamaly vavaka ahy ianao. Hamela ny ratsy rehetra vitako. Amen. Otary e! Hum. Andao am'zay ve vao rangaha ny fiara hitondra anareo any Anosy e! Ao miakara fa tsy. Atolory ny tanana sy ny tongotra ho asiana rojo fa tsy. Andriamatoa Razafimanantena Iandry, rehefa nandinika fitsarana dia voaheloka hatramin'ny maizina 15 taona ianao. Sazy mihantona. Misintona ny fitsarana. Misaotra anao aho Tompo ô, mbola novalianao ny vavako. Misaotra e! Hanompo anao amin'izay aho manomboka eto. Tsy nampino hoe i Andry naman'i Mario no nisantarako ny asako maha mpitsara voalohany. Ary mba aiza ary Mario? Andraso aloha hiarahaba an'i Andry dia anontaniko azy hoe aiza Mario. Arahabaina lesy i Andry a! Misaotra akia. Hay ve ianao ity lasa mpitsara e? Zao akia ry Rota, misy taratasy izay ity nomen'i Mario anah ho anao. Ty e, hein, ty vakio. Fa aiza aloha Mario ry Andry a? Ao efa vakiko. Ho an-dry Rota malala. Miala tsiny aho raha toa ka nanoratra an'ity taratasy ity. Izaho manoratra dia salama tsara. Rota, tiako loatra ianao ary tsy ho adinoko mihitsy ny fisianao teto anilako na dia fotoana fohy ary niarahantsika teto ambonin'ny tany. Tsy vitako manko ny hanatrika ny fitsarako, indrindra hoe ilay olon-tiako ihany hitsara ahy. Tena aleoko namono tena. Tsy nataoko fantatr'i Andry mihitsy izany. Velomy Rota malalako. Tadidio fa mitempo anao foana ny foko. Je t'aime akia vadiko a. Tadidio fa tsy ho anaran-dry mihitsy ary tsy ho adinoko mihitsy ny fotoana kely izay mba fohy niarahantsika sy ndry. Je t'aime vadiko. Raha faniriako nefa tsy ho tanteraka mihitsy izany. Any ankoatra ny tontolo iainana isika roa akia ry malala. Ancher Mario. Tsarovy fa za koa lesy tia anao foana. Rota, ok izay moa e. Aza mitomany intsony fa harary eo nge ianao e. Efa izay ny voasoratra ho an'azy. Mangina hoa. Arahabaina aloha akia chérie a! Fa afaka mba hazavainao amiko ve hoe inona no mahatonga an'ilay anarana hoe Joker e? Eny marina hoa. Eny ary e! Io madama io no atao hoe lehibeanay. Tsy izy no safidy an'io anarana io fa izahay no safidy an'izany. Maromaro ihany no mpampiasa anay fa izy no akaikikaikin'ny fonay kokoa. Ka raha tratra izay dia izy foana no manavotra anay. Madame Céline no tena anarany dia novaina hoe Madame Joker. Madame Joker. Nosoratan'i Jean Jocelyn Rakotomalala na i Litakely. Ireto avy no namelona ny tantara. Nasandratra Jérôme. Jean Pierre. Safidy. Eric Rovaniaina. Jocelyn. Niaraka tamin'i Felana, Céline, Nandrianina ary Julia. Nandray feo. Jilas. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA.